efatra indray no maty vokatry ny COVID-19 ny alarobia roa jona araka ny tatra teo anivon'ny anomanjerim-panjakana andro anela kamisy avy eto Analamanga ny roa tamin'izy ireo ary tany Menabe kosa ny roa hafa tafakatra 58 arak'izany nisan'ireo olona maty vokatry ny COVID-19 hatramin'ny atombohan'ny aretina teto Madagasikara ankoatra dia ny tombo 50 indray ireo olona vao marina amin'ny fomba ofisialy fa mitondra ny tsimokaritina coronavirus tao anatin'ny fitiliana 50 natao avy eto Analamanga 50 efatra avy any aloatra mangory iray tany vato vafito vinany iray avy any Menabe iray tany Bongolava telo tao Iorombe iray tany Melaka iray ihany koa tany Sofia roa avy any Betsiboka ary ny iray farany avy any Androy olona 70 no anaty fitsaboana ka ahitana fahasarotana avokoa 70 kosa ny sitrany Nikotra Antananarivo dia hisitraka vakisiny fanefitra ny COVID-19 fa iantsena izay vokarin'ilay laboratoara Johnson Johnson ihany koa ny any faritra 5 eto Madagasikara araka ny famoaham-baovao avy any Nosy Frantsay eto Madagasikara andro ny alakamisy dia hiparitaka ny amin'ny faritany ny fanaovana vakisiny Vaovao izay karakarain'izy ireo ho an'ny teratany Frantsay sy ireo Eoropeanina monina eto Madagasikara isan'ny faritra hisitraka izany Antsiranana ny Mahajanga Toamasina Toliara ary Nosy misy ny ekipa medikaly iainga avy eto Antananarivo iazy ireo faritra ireo no ireo misy teratany Frantsay antsay marmonina eto Madagasikara vakisiny izay natokana ho an'ny olona 50 taona no mihoatra moa ity vakisiny ity raha ny fanamariana hatrany avy amin'ny masoivin'ny frantsay eto Madagasikara namoaka ny fandaharam-potoana ny lalao miverina ny tompon-dakan'ny Madagasikara ny baolina kitra pro league ny komite mpikarakara andro any alakamisy noho ny fanapaha-kevitry ny fitondram-panjakana ny hiroso amin'ny famahana ny fiboana dia nisabotsy 50 jona izao no hanomboka ny lalao miverina ny playoff araka ny famoaham-baovao avy amin'ny cfem ny talata 20 jona kosa no atao ny lalao faharoa ary ny zoma 50 jona ny lalao fahatelo nandritra ny lalao farany ny fiodinana voalohany dia ny sdma no mitarika vonjimainka izay manana isa enina manaraka azy ny Jesaya manana isa efatra mitovy amin'ny kosofa fahatelo fa efatra kosa ny 5FC izay manana isa telo mbola samy manana herijika ho tompon-daka avokoa ireo ekipa efatra ireo